kafaliana trano no mbola arabananao any atokantrano any mandray amin'ny fahitalavitra Cool TV amin'ity zoma alina ity. Toy ny mazatra ao anatin'ny fandaharana kitsipoto izao dia vahiny anankiroa no nasaintsika hiady hevitra ary haneho hevitra ao anatin'izany fandaharana kitsipo izany. Tomboko amin'ny avy ato akaviako dia ny Prime Ministre teo aloha Andriamatoa Belgique Jean Mer no vahintsika. Avy ato akavanaka kosa dia Andriamatoa Razafimahefa Herimanana izay mpitondra teny avy amin'ny vondrona Mapara. Miaraba anareo tonga eto amin'ny plateau amin'ny Ankitsipo. Misaotra indrindra miaraba anareo mpanomana sy mpanatanteraka an'ity Ankitsipo ity ato amin'ny Cool TV ihany koa. Izahay ary ny tenako zany dia manolotra farabana feno ho an'izay mpanaraka an'izao fandaharan'izao eny atokantrano rehetrarehetra eny. Andriamatoa Razafimahefa miaraba anao ihany koa Andriamatoa Romer Belgique, miaraba ihany koa ny mpieno izay mampiatrano an'izao fandaharan'izao. Antoko. Toy ny mazatra moa dia misy vaovao iray safidiana izay nandeha tamin'ity herinandro ity andreo nalaza zany dia ny vaovao teny amin'ny kianja ny 13 May tamin'ny alarobia no alefantsika zany ho jerentsika dia avy amin'iny no hitondratsika ny ady hevitra nanomboantsika izay ady hevitra sy fanehoan-kevitra izay. Araka nefa noresahana omaly teny amin'ny kianjany 13 May, tonga maro na olon-tsotra na fikambanana na syndika anohy ny tolona. Tsotra ny afatra napetraka, mangataka ny fampiarana ny lalàna araka ny didina avoaka ny ACC, ary mangataka ihany koa ny fametraha-pialan'ny filoham-pirenena sy ireo ASVM eo anivon'ny governemanta. Ny fitsarana mihitsy no miteny ny dissolution an'io governemanta mahafaly io dia ankehitriny ve dia tsy menatra ianao rajanary mampianina mandika ny didin'ny ACC ka noho izany inona ny sazy mahazo ny olona mandika an'izany. Efa niteny ny ACC hoe manolana lalampanorena ianao rejao dia izao indray mbola manolana didi-pitsarana ianao rejao noho izany tsy mendrika amin'ny toeranao intsony ianao fa tokony hiala. Raha tsy misy fiovana, iamafy ny fitakiana. Ny fitakiana ho an'ny fanovana izay efa novaina hoe tsy bahoaka ho an'ny fanovana na mouvement populaire pour le changement. Miova ny tolona nanomboka omaly, lasa mouvement populaire pour le changement. Rehefa miteny hoe populaire dia vahoaka rehetra zay tsakanavaka na izy na izy. Nisy fotoana alohatsika teo aloha teo dia zay tsy mila nianina, zay tsy mila nianina. Na samy syndicare teto misy mitsangana eto hoe ianareo faranareo tonga fa zay fa teto tamin'ny 21 avril. Tsy manao an'izany intsontsika fa na androany izy tonga na rapitsy izy tonga fa oka izy raisitsika daholo fa fiarahantsika rehetra no tena antoko ity tolona ity. Fa ny fanarahana fotsiny tsy maintsy misy ny mpitalika fa tsy manao izay tiany atao. Mila fehezina tsara mba tsy hisy dérapage. Zavatra rehetra atao tsy maintsy misy miteny ary tsy maintsy misy mibaiko fa tsy mandehandeha ho azy fotsiny tsika fa sao tsopotsopon'ny olona. Raha tadidinareo fa le SEG, secrétaire d'État à la gendarmerie, nisy fotoana mbola teny hoe sambotsambotra député, tadidinareo no teneny hoe alao ritra ny rano dia tsoponina fotsiny trondro. Izy zao no nitsoponina tao fa izy anisan'ny lehilahy sa. Io gouvernement io dia mbola mifangaro amin'ny olona tsy ara-dalàna ka tsy maintsy hoe sorona zay tsy ara-dalàna rehetrarehetra tompoko lahy sy tompoko vavy. Efa namohany ACC didy ny gouvernement mahafaly rehetrarehetra miala fa tsy ara-dalàna
ka ahoana ndray mbola misy averina ka tsy ho azontsika ekena zany fa tsy maintsy andraisantsika fepetra tomboko laso tomboko vavy. Araka izany, mbola itoy ary mafy ny hetsika sy ny fitakiana eny amin'ny kianjan'ny 13 Mey ny fialan'ireo ministra ASVM sy ireo ASVM rehetra miainga amin'ny filoham-pirenena teny anivon'ny fokontany no tanjony. Niainga tamin'iny fanadihadiana iny no tonga dia ametrahako fanontaniana aminao andriamatoa Premier Ministre Berger Jimbert hoe ianao ve d'accord sa tsy d'accord amin'ny tolom-bahoaka satria raha no hita dia indray mandeha ihany ianao no hita tena kianja teny. Izy io moa fanambara ihany koa fa hoe novaina ny anarany zany nivadika hoe tolona hoe tsy bahoaka na hoe mouvement populaire pour le changement. Efa ela no nanao fanamarihana, nanao kritika mikasika ny fitantanana ny raharaham-pirenena eto amintsika Madagasikara eto. Ka rehefa tonga iny hetsika nentin'ireny député 3 taria amin'ny kianjan'ny 13 Mey dia miombon-kevitra amin'izy ireny fa be loatra ny tsy fanarahan-dalàna eto amintsika ary ny lalàna mipetraka koa tsy mifanaraka amin'izay takin'ny vahoaka amin'ilay etaetan'ny vahoaka zany. Koa dia azoko lazaina aminao eto fa nanaraka aniny hetsy-bahoaka iny ny tenako ary zay indrindra no nahatonga tery amin'ny kianjan'ny 13 Mey anisan'ny voalohany angamba tamin'ny mpanao politika tonga taria tamin'iny latsinainy iny. Manarakaraka an'izay tsara ho amafisina eto koa fa tamin'iny alatsinainy 20 tamin'ny sabotsy ny 20 avril iny dia nanambara nilaza fa tsy misy fahasoavana ho azontsika samy malagasy amin'ny fifandonana zay mety teraka ratra sy fahafatesan'olona. Efa betsaka loatra ny raha latsaka teto amintsika ka dia tokony hitandrina. Nanao an'izay antsoavo zay koa zaho tamin'iny 21 avril iny zany. Midika izany fa ny zavatra rehetrarehetra mikasika ny vahoaka dia tsy manalavitra azy ny tenako fa miaraka amin'ny vahoaka hatrany ka iny fitakiana iny dia miombo posy miombo tsaina amin'ireo olona nitaky ny fahamarinana, nitaky izay mety ahatsara le fiainana eto amin'ny tanindrazana sy ny fitantanana ny raharaha-mbahoaka, ny raharaha-mpitondrana eto amintsika ny tenako. Andriamatoa Razafy Maefa Hermanana, ianao moa mpitondra tenin'ny vondrona politika mapara eto ny zavatra hoe ny zavatra nitranga satria rehefatsika le fanadihadiana teo dia somary mametsiny an'ilay firafitry ny gouvernement hoe tsy manara-dalàna ireo solombavam-bahoaka nyresaka teo ireo. Tsy hitanareo ve hoe manaratsy endrika ny mapara ny fidirana ao anatin'ny gouvernement io? Misaotra anao Andriamatoa André Larson amin'izay fanontaniana tena mitombina ary tena mampiseho ny ayahan'ny vahoaka malagasy indrindra fa ireo mpitolona eo amin'ny kianja ny 13 Mey amin'izao fotoana izao. Alohan'ny anamaliko ny fanontanianao dia mba hampisy an'ilay équilibre amin'ilay ady hevitra ifanaovako amin'ny Andriamatoa Berger dia angamba ny fatatsitra fa izy efa nanambara tamin'ny aina aman-jery matetika fa candidat alonga mba hijanona samy citoyen zay eto. Tsy hoe tsy manaja anao kory fa raha tianao Andriamatoa ajainao maire Berger fa tsy hoe ancien premier ministre ianao zany eto fa dia hoe candidat angamba na hoe amin'ny citoyen anao ny eto. Za moa zany dia ry Razafy Maefa Hermanana manara-maso ihany koa ny raharaham-pirenena raha sitraka ireo moa zay. Tsisy fa hoe Premier Ministre moa iny efa mipetraka amin'ny fonako ka manjary déséquilibré mantsy le débat. Raha ny mikasika ny tenako aloha dia tsisy olana navelively fa citoyen Merci. Ka le momba ny fanontanianao
dia zao ihany ny zavatra tiano mariana voalohany aloha. Iny fihetsembahoaka iny a dia vokatra n'ilay atao hoe tsirariny, ary leo tsirariny io a dia efa taona sy tapany talohany zongy no nitranga tamin'le fanitsakitsahana ny lalam-pandrenana. Ary raha ohatra tsika mijery ny lojika ny zavatra dia manontany tena hoe nahoana ary ny vahoaka tamin'ny hitsakitsahana ny lalam-pandrenana ny article 54 moa le nalaza be. Nahoana ny vahoaka tsy tonga dia nidina an-dalambe tamin'iny fotoana iny. Dia eo moa zany ny psikolojia ny vahoaka malagasy dia fantatsika tsara ngamba fa raha olona vao mifidiny eo maly tsy tonga dia ho toeriny ny ampitsoniny. Ary misesy le fandikana ny lalam-pandrenana nefany dia tonga hatramin'iny a fanaovana n'ilay le loi organique anankitelo a izay tena nampisendoatra ny vahoaka. Zany hoe misy zany a le fitakiana fototra dia reo lalàna ifeny fifidianan'ireo. Reo zany ny tena nitakiany vahoaka satria le vahoaka hoe ataovy zay ataonareo hoe hitsakitsaho ny lalam-pandrenany, ataovy tsinitsinina le vahoaka, ataovy ny risoriso hoe fa ho avitra oso zay hifidy a dia ho hitanareo a ny voka-pifidianana, ho hitanareo ny voka-pifidianana fa tena tsy makasitraka anareo HVM zay na ny candidat anareo HVM. Ny olona vonona hifidy a ianao mamoaka lalàna loi organique anankitelo zay efa mifono fangalaram-bato matsiravina. Ny prime ministre moa dia efa iaraha-malaly iny fa dia efa spécialiste ny fraude électorale. Tsy zany milaza an'izany fa président ny HCC nanambara mihitsy fa le élection tamin'ny farany iny zany tamin'ny sénateur dia tena mbola tsy nisy alabato mibaribary ohatran'izao. Dia le gouvernement koa dia efa niomana fatratra ny farany fiomanany zareo ohatra n'le anao mondial reny a dia nanao mise au vert tany Matasoa mihitsy dia ny vorotany tadidinareo ngamba izy ny 3 volana lasa zay dia efa miformena mihitsy reo ministre reo zany hoe ianao misahanatsy, ianao coach atsy, ianao atsy a dia zao le système dia tsindrio daholo reo olom-panjakana any na chef de région zany na ny préfet zany sy ny sisa. Dia zay zany le zavatra hoe iny moa le filazan'ny vazaha hoe goutte d'eau qui a fait déborder le vase. Iny le lalàna telo iny zany dia ozy ny vahoaka hidina an-dalambe tsika fatsikena kosa reo lalàna momba ny fifidianana narosony zareo fanjakana HVM reo. Io zany le revendication fototra zany. Dia eo moa araky ny voalazan'ny Andriamatoa Maire Berzika teo nisy an'in'ilay zavatra fa tsy tokony hitranga ntsony aty amin'ny tany andalam-pandrosoana ohatra amin'ny Madagasikara dia ohatra ny any Afrika dia ren'le mbola tifitra vary raraka tifitra bary réel satria mba moteny natromaso teny 3 mètres amiko nisy impact na baly ohatran'izany ny habean'ny ny balan'le basy inona tena baly réel inona zany tsy mba 22 non rifina hoe 9 millimètres fa tena basy famonoana omby na éléphant mihitsy nampiasaina. Dia reo moa vokany a maro ny maty fa dia roa moa ny hita officiellement sasany sura fanafenina mbola isy ny fanadidina momba an'izany. Iny zany na tonga hoe fitakiana fanampiny. Le fitakiana fanampiny avy eo a dia hoe fialan'ny filoham-pianonasa Rajaonarimampianina. Zay zany misy raha tsara ihany ma tsy ampatsihivina zay zavatra zay. Dia tsika moa amin'izao fotoana zao a nisan'le fitakiana hoe mialy Andriamatoa Rajaonarimampianina kanefa koa voaka le didy tsy azo ivalozana. Zay navoaka ny HCC tsy azo ivalozana zany a dia tokony ho arahan'ny be sy ny maro miala tsiny moa fa amaky kely an'ity angambany satria ity tena fototry le débat dia aveo tsika rosa amin'le débat hoe le président de la République nomme les ministres sur proposition du Premier ministre dans un délai de 7 jours pour compter de la nomination du Premier ministre, conformément aux dispositions de l'article 54 de la Constitution et au terme de l'avis numéro 1 HCC/AV du 17 février 2014 portant interprétation des dispositions de l'article 54 de la Constitution et sur la base de l'arrêt numéro 11 CES article 14 du 6 février 2014 portant proclamation officielle des résultats définitifs des élections législatives
de la 4e république. Zany hoe raha adika amin'ny teny gasy fotsiny le phrase voalohany zany a dia ny premier ministre no manolotra anarana vitsivitsy ho atsofoka ao anatin'ny gouvernement vitsivitsy ahoana moa zany fa dia mihoatra ny 30 a dia ny président république no manendry hita amin'izany zany a fa dia voafetra ihany voafetra ihany zany a ny fahefan'ny premier ministre raha ny tena marina ny premier ministre no manangana ny gouvernementany fa tia moa zany a dia io a ny didy tsy azo ivalozan'ny HCC ary io zany a no miteraka ny azo lazaina hoe ny mbola fitoizan'ny savorovoro a eny amin'ny placen'ny 13 mai amin'izao fotoana zao zany hoe rehefa vahoaka kosa aloha rehefa mitrotro zay le vahoaka ny indrindra fa mivahoaka an'Antananarivo rehefa iny ny feno ny kapokany a dia mahita hoe rary ny fitakiny a fa tsy maintsy jerena koa ny ivoahana amin'ny krizy a dia ny fifidianana zany ny tena olan'ny olona masy dia amin'le hoe arak'le hoe avy numéro 1 teo iny asy le arrêt numéro 11 ny CES zay namiditra hoe zao aloha no vondrona politika natevitra solombavam-bahoaka toy izao izany hoe tsy nisy SVM kanefa ny olan'ny olona ankehitriny dia hoe lasa misy SVM ao anatin'le gouvernement le article 54 miaraka amin'le arrêt numéro 11 zany a ny CES zany eo amin'ny article 14 zany a dia manambara mazava moa zany fa hoe ny mapara amin'ny maro anisa ary ny article 54 zany dia milaza hoe le vondrona maro anisa eo anivo ny antenimieram-pirenena no manendry premier ministre sy raha ny tena marina zany nefa tsy zay le zava-mitranga dia tokony mapara daholo ny ao anatin'ny gouvernement raha misy toerana tia nomena nireo miara-dia aminy a dia ohatra ny ao amin'ny armada zany ny tiako lazaina satria ireo moa zany miara-tolona ary miara-miasa am'le atao hoe fanavotana ny firenena dia tokony ireo no nahazo toerana atao kanefa ny a zao ny zavatra azo adinontsika tonga teto ireo communauté internationale dia ianao ngamba Andriamatoa Omer Belziky mahafantatra tsara ary afaka manazava tsara ny saim-bahoaka eto hoe raha mbola amin'ny stade misy atsika izao aloha tsy afaka amin'ireo tsy satsy dia ho satry raha tena hoe fitiava-tanindrazana hoe tsy mila nareo tsony zay kanefa tonga reny mpanelanelany reny a mba tsy dira amin'ny Madagasikara anatin'ny krizy tena lalina dia voaterina andefitra ny mapara ary fito na dia tokony ho 30 ary ministra ao fito ny ministra mapara ao anatiny ary ny zavatra tena mampalahelo ary io moa ngamba ny mbola misy fotoana ametrahanareo fanontaniana amin'ny Andriamatoa premier ministre Tsay Christian dia ahoana dia tsy mba nisy anaran'ireo ao anatin'ny armadava eo dia tsy mino an'izany a dia ahoana zany rehefa tena nanao an'le nomination zany le président de république Andriamatoa Rajaonary Mampianina dia nailitra fotsiny ka zay zany ny isotomako ny saitsika hoe matoa nailitra fotsiny ireo armada reo a dia tiana hampiadiana trano isika ary tokony hitandrina tsy afaka mpanohatra prime ministre zafety ka tonga dia zavatra nitranga teo moa le zavatra iny tapoka be fandro amin'ny firy ary le andro amin'ny fito ary izy ary nisy io moa le manipulation politique atao mihitsy zatara izy dia tsarotra be manao an'le réaction fa za aloha tsy mino io aviako personnel hoe izotra amin'izao raha indrindra fa reto le ministre SVM zay fa tena nalohany vahoaka rehefa nahitana dossier maromaro hatrany amin'ny trafika narongony hatrany amin'ny mbola miverina ao anatiny io hatramin'ny fitorahana varavarana dia mbola hita eo io manafotoana amin'ny vahoaka ary zay zany mahatonga anay teny hoe misy fiantsiny io misy fiantsiny io a dia anjarantsika moa manao analizy eto inona ny dikan'izany fiantsiny zany tiany ny firenena-perinasa ho ampiretina mihitsy ve ny firenena tsy efa ampy ve reny fiantsina tamin'ny article 54 tsy efa ampy ve reny fiantsina tamin'ireny nandanin'ny député sy ny tao amin'ny Sénat ny antenimieran-doolona nyreny le ino moa ty le volavolan-dalàna momba ny fifidianana zay tena fiantsina ary efa niteny nyreny hoe hitondra krizy ty io tokoa le krizy mbola tsy ampy zay fa mbola manampitrotraka ihany Andriamatoa Rajaonary Mampianina amin'izao fotoana zao a dia mampiditra an'ireny ministra tena manafitoana ny vahoaka reny ary marina moa zany maly zao no tao amin'ny poste dia androany tany amin'ny fampianarana ny ary amin'ny andro alina izy a ohatrany tsy mendrika ny république angambo zany ary tena fanao tena atao hoe
ary tsy tokony ho hita taratra mihitsy ary fitazana ratsy mihitsy a dia mbola mandika lalam-panorenana any nefa io nefa napitikizony firenena efa nampisy raha mandrikaka dia tokony andiny tena mihitsy a ataoko hoe tompona andraikitra amin'izao zany a ny filoham-pirenena aloha voalohany amin'izao zavatra mitrango zao. eny ary tompo ny fahitanao azy Andriamatoa Bergik Jean-Omer an'ilay hoe gouvernementa izay hoe hiditra hikarakara fifidianana gouvernementa iraisana ny fahitanao azy. Misaotra indrindra Andriamatoa Raharson nametraka an'izay fanontaniana izay fa alohan'izay mba mangataka aminao aho hiverina kely amin'ilay fanontaniana voalohany teo. Misy zavatra anankiray manko a tonga tato an-tsaiko tampoka teo izay tsara ho resahana amin'ny vahoaka rehetrarehetra izay mpanaraka ny réseaux sociaux fa misy page Facebook izay nivohain'ny olona amin'ny anarako any osoka zany ka izy io a tena osoka mihitsy a ary tamin'io page io no nahitana ny hoe Andriamatoa Bergik Jean-Omer dia tsy minkasitraka ny tolona teo amin'ny 13 May. Ka izay zavatra zay zany a mba tiako ahitsy mihitsy fa ny page Facebook officiel ny compte Facebook officiel dia ilay ahitanareo ny fitenenako amin'ny vahoaka matetika na soratra zay atao ka tiako hazava zany zavatra zany a mba anazava ny saim-bahoaka mba tsy hisy le fisolokina manjary manahirana dia manahirana tokoa. Vita izay moa dia hiverina amin'ilay fanontaniana napetrako teo aho. Raha ny gouvernementa misy amin'izao fotoana zao manko a manampy izay voalazan'ny Andriamatoa Razafimahefà teo dia azo heveriny ny vahoaka izay nietsika tary amin'ny 13 Mai fa karazana gouvernementa izay tsy mifanaraka na velively amin'ny etaetany zay angamba ny fomba tsotsotra ilazana azy ohatra ny natao fitaovana ilay etsy-bahoaka hitadiavana seza ka izay zavatra zay zany na amarinam-pototra ny seza zay efa nananana ka izay zavatra zay zany a dia fanazazana ny vahoaka mampalahelo dia mampalahelo ny mieritreritra ny zavatra toy izay zany zavatra zany any no mahatonga eto amintsika ny tsy fitokisan'ny vahoaka zay olona mpitantana azy sy izahay mpanao politika. Ny zavatra anankiray tiako soritana ihany koa mikasika an'ity gouvernementa ity dia izao tsy mifanaraka amin'ilay hoe gouvernementa ny marimaritra iraisana raha ny fahitako azy. Fomba hoana no anananao hoe marimaritra iraisana amin'izay olona hita fa efa tena tsy mety ary tsy nanateraka ny adidiny teo amin'ny vahoaka. Fa raha atao amin'ny teny frantsay ohatra ny cohabitation hafahafa ny le gouvernement na dia olona tsy fankazo hevitra na dia kely izay tsy manana ataontsika hoe conviction iarahana dia hiaraka ao anatin'ilay gouvernementa ao dia mahagaga fotsiny dia hoe gouvernementa hitondrany amin'ny fifidianana nahoana raha ny fifidianana isy eto amintsika eto raha ireo olona voalaza teo voalazan'ny monsieur Razafimahefà teo no hitondra. Hitatsika ny zavatra misy amin'izao fotoana zao fa misy contestation be dia be misy fietsehana ataon'ny vahoaka izay manohitra an'io gouvernementa io koa dia za mihevitra fa tokony ovana izy io tokony atao mifanaraka amin'izay zavatra mifanaraka amin'ny etaetam-bahoaka amin'izay zavatra zay tiany ny vahoaka ho tanterahana eto amin'ny tany sy ny fanjakana. Zany hoe zany tokony mba hitarika any amin'ny fifidianana tena madio ary ny vokany dia hoekeniny be sy ny maro
izay no gouvernemanta tokony izy io zany hoe araky ny fandiniako azy araky ny etaetan'ny vahoaka manontolo eto Madagasikara dia tokony gouvernemanta iraisana izy io ary tokony gouvernemanta tsy miandany na amin'ny ankilany na amin'ny andaniny fa dia hitarika amina fifidianana tena marina izay zany ny fieritreretako ny gouvernemanta izay tokony ho iseho anatin'izay zavatra zay zany a dia ohatran'ny gouvernemanta natsangana ankamehana ihany ilay gouvernemanta io fahitako azy ary raha ohatra ka firotorotoana be loatra no entitsika heverina ho fanarenana ny firenena dia tsy hitondra voka-tsoa amintsika zany fa dia tokony dinihana lalina zay zavatra rehetrarehetra mety ahasoa maharitra ka eto a dia teteny amintsika rehetrarehetra mpanaraka an'ity fandaharana ity fa ho an'ny malagasy manontolo ihany koa dia hoe tokony atao mafiorina ny demokrasia izay hitantanana ny firenena dikan'izany izay lalàna rehetrarehetra niteraka ny disadisa dia tokony hovana aloha zay vao manangana zasaka ilaza hoe republika anankiray vaovao fa hoe fitondrana tena izy vaovao zany zay zavatra zay zany a teneniko eto moa satria inona moa nitarika ny disadisa voalohany dia ny article tao amin'ny lalam-panorenana article 54 tany amin'ny taona 2014 tany zany anika le gouvernemanta tamin'izay fotoana zay voatery nijanona teo nandritry ny 3 volana be zao a illégitime tsy mety satria tsy nety voatendry ny prime ministre izay andrafitra ny gouvernemanta faharoa manaraka an'izay io lalam-panorenana io dia nidikavina matetika tsy ny président républicain nandika azy fa ny HCC ihany koa zay ihany tena ambony indrindra ny juridiction ambony indrindra amintsika eto Madagasikara ary tsy azo dovirana marina ny fanapahan-keviny ny didy zay avoakany ka dia io lalam-panorenana io zany fahitako azy dia tsy mifanaraka amin'ny vahoaka mihitsy raha ny tena marina zany satria niteraka disadisa izy io manarakaraka an'izay lalam-pifidianana ny lalam-pifidianana dia io no anisan'ny loharano zay moa araky ny teny frantsay ny tenen'ny andriamatora Zafy-Maeva teo la goutte d'eau qui a débordé le vase dia io zany niteraka an'ilay fietsehana tary amin'ny kianjan'ny 13 mai misy lalàna hafa koa maromaro izay tsy mifanaraka ny ao amin'ny CENI ny fandrafetana ny CENI ny fomba fiasan'ny CENI zany rehetrarehetra zany ny kianina daholo nisy fanakianana ary nisy fanamboarana izay natao nisy proposition avy tamin'ny antoko politika maro avy tamin'ny société civile avy tamin'ny inatry syndicat isan-karazany fa naninona tsy noraisina izy ireny fa nakipy ivotanana ohatran'izao fotsiny dia izao zava-misy izao no avy eo tsy misy mihitsy ny fanajana ny hevitry ny hafa dia manjary tsy fanjakana miaina ao anatin'ny demokrasia tsy firenena voatantana ara-dalàna anatin'ny teny fierana amin'ny rehetrarehetra fa dia ohatra ny didy jadona ihany ny zavatra rehetrarehetra ho anareo mpanao gazety ohatra eritrereto le didy zay nivoaka eritrereto le lalàna navoaka zay tsy nifanaraka navelively tamin'ny le proposition nataonareo ny fanarana nefa amin'ireo mpiara-miombonantoka amintsika ka eritrereto amin'izany ny zava-misy eto amin'ny firenentsika zay everiko fa tokony ho dininy lalina dia lalina eo ihany koa ilay lalàna tokony anasazy ny mpitondra ambony kanefa tsy natao mihitsy tsy natao mihitsy le lalàna atao hoana moa ny ampiatra ny lalàna tsy misy satria ny ACJ tompokoa
dia taty aoriana be tsy mifanaraka navelively amin'ilay fe-potoana izay misy ao anatin'ny lalam-panorenana no nananganana azy. Noho ny antony izay fantatsika, misy olona tsy tiany ny président république fotsiny ao anatin'ny CHTD tokony hotiny hiditra mpikambana ao anatiny dia tsy atsangany dia fananiny fotsiny zao tsy manaraka ny lalàna. Zay zany ny zava-misy. Za aloha tiarambara eto fa io constitution antsika io ane ka na dia ireo mpiara-momby antoka amitsika dia fa nilaza ty moa noresiko androany tamina namana zay fa les rapports final ny mission d'observation électorale de l'Union européenne taty à Madagascar tamin'ny 2013 navoaka tamin'ny 27 février 2014 izy ty dia milaza fa tamin'ny taona 10 ny pouvoir de transition tamin'izay fotoana zay ny fitondrana ny transition dia nampanao référendum constitution anankiray lalam-panorenana anankiray ho an'ny république fahaefatra izay tsy nekeny communauté internationale non reconnu par la communauté internationale. Zay ny teneniny ato amin'ny pejy fahasivy nio rapport io ka tsara ihany nilazana zavatra ohatran'izany ka rehefa lalàna no sady tsy mahazo ny fanekeny ny malagasy mpiray-tanirazana no tsy mahazo ihany koa ny fankatoavan'ny communauté internationale dia ataoko fa rariny sitsiny loatra raha ovana aloha izany vao miroso any amin'ny fifidianantsika. Zay zany ny fiheverako ny fanatanterahana amin'ny fifidianana. Ato amin'ny ano antaniko mihitsy amin'izay satria efa niteny teo Andriamatora Razafimahefa hoe misy lay tsindry avy amin'ireo communauté internationale fianakaviam-be raisam-pirenena. Isika nefa zao raha nahita ny fanambarana nataon'ny secrétaire général ny firenena mikambana dia nilaza izy fa dia hoe arak'ilay didina avoaka ny ACC nananganana an'ilay gouvernement. Tsy izay nefa ny zava-misy ato amintsika ka zay hoe tsy azo ialana mihitsy ve zay tsindry zay zany ho antsika malagasy. Andriamato Berger. Satranao Sir Harrison, zao ny zavatra tiako lazaina. I Madagasikara dia tany souverain. Manana ny fiandrianam-pirenena isika. Noho izany dia afaka tsika manatanteraka izay zavatra everitsika fa mifanaraka amin'ny lalàna ary mahasoa atsika. Tsy ilaina ny angataka tsodrano avy any amin'ny communauté internationale. Raha pirenetsika zany raha ato anatiny. Tsy midika na velively zany fa hoe ho roatsika daholy ireo mpiara-miombona antoka amitsika. Azo tsika atao tsara ny miara-miasa amin'izy ireo fa adihevitra ny atao io affaire de négociation. Raha mahavita tsara ianao miadihevitra aminy nilaza fa ity ny mahasoa dia atao izay. Ka amiko zany ny fandrafetana ny gouvernement io dia azo natao tsara arak'izay zavatra nilazaiko zay dia izy ty dia arafitra le gouvernement mifanaraka amin'ny lalàna zay navoaka ny ACC ary naka référence be dia be izy tao anisan'le référence le CES lazainao le navoaka ny CES eo koa moa ny article 54 ny constitution. Azo tsara mihitsy no atao milaza amin'ireo mpiara-miombona antoka amitsika mba tsy isiny zany tsindry voalaza zany hoe ianareo milaza an'izay aminay fa zay any mba hanaraka lalàna amin'izay amin'ity ndray mitoraka ty ary ampanarahanay lalàna ny président de république. Andriamato Razafimahefa ao anatin'izay nambara izay le hoe azo ialana mitsindry avy amin'ireo communauté internationale. Fantaniko ihany koa ary amaly an'izay any ianao manitikitika ny sain'ny olona hoe nisy fifanarahana politika ave tanao any satria hatramin'izao ny olona mbola tsy mahafantatra ary tsy nahita tokoa. Reny ny teny amin'ny CCI vato nataon'ny CFM iny afara tamin'ny fisintomana micro saika sy fampikasiha tanana iny mihitsy aza moa dia zany hoe nisy ve zay fifanarahana zay.
za aloha mahita zany amin'le fanazavana ataon'Andriamatoa meriberizika fa ohatra misy contradiction ihany, misy hevitra mifanohatra ihany. Miresaka izy ny fanarahan-dalàna ary raha ny fandaran-dalàna na andalam-panorenana amin'izao fotoana izao any dia iroso amin'ny fifidianantsika. Raha officiel moa zany ny lalàna hoe ny raha hoe arahana arabaky teny izy io dia any amin'ny volana novembre any ny premier tour. Zay le fanarahan-dalàna. Ka le contradiction indray nefany ary izy efa nanambara amin'ny hainao manjery fa candidat. Itelo ny efatra nahita amin'ny fanambarana nataonao. Zao indray nefany io moa rinona ny andro dia mivadika indray any amin'le hoe refondation. Any amin'le hoe fanovana fotony. Zany hoe mbola misy teteza mita, mbola hitatra indray mifanaraka amin'ny etetam-bahoaka ve zany. Ary ny vahoaka moa dia efa leo an'le hoe le gouvernement de consensus hafahafa io ve zany no atsangana hifampizarana seza ve. Zay nge le mahasorena zay no mahatonga amin'ny vahoaka ary za aloha dia miaraba amin'ny vahoaka malagasy ny fandresena goavana ny zavatra hita sy tsapa teo amin'ny 13 mai dia ny fiverenana amin'ny fanaran-dalàna na ny HCC ary tsy hoe ny latsahan'ny fanamasina akory ny HCC dia lasa nanara-dalàna ndraiky nefa nandritra ny efa taona sy tapany dia amin'ray tsitsombakomba amin'ny fitondrana HVM manitsakitsaka ny lalam-pandroena tsy hoe ny latsahan'ny fanamasina izy akory fa no le herim-bahoaka no lay tolom-bahoaka dia namoaka nyreny didy reny ny HCC ary fandresena goavana ny vahoaka malagasy reny. Za zany dia miteny hoe le fitakiana fototra le revendication principale dia andalam-pifidianana aloha tsy efa nahintsy ve izy zao. Raha ny tena marina zany no lojika ny zavatra faly ny vahoaka malagasy hirotsaka hifidy amin'izay tsika dia vitatreo ny 13 mai nefa mbola tsy ampy zay fa rava le gouvernement ny omakoa manangala-bato. Zay nge mahatonga nay teny hoe fandresena goavana ho an'ny vahoaka malagasy ny tolona teo amin'ny 13 mai. Misy moa ny mahamendro fendro efa tsy eo ny premier ministre efa miala ny apahamaro anatin'ny gouvernement ary ao anatin'ilay didy ihany koa dia hoe iroso amina élection anticipée tsika. Za zany dia mieritreritra mihitsy hoe tokony ho faly ianareo candidat satria afaka ampiseho ny tena herinareo amin'izay eo masom-bahoaka afaka mandresy lahatra mandroso programme anticipé zany any amin'ny volana oktobra any zany dia efa miditra amin'ny fifidianana sika ary any amin'ny voalohan'ny taona 2019 dia efa tokony eny tsy hoe voalohan'ny taona fa any amin'ny premier trimestre ano any efa tokony isy gouvernement zay vao tena gouvernement tena izy taratra ilay hoe safidy-bahoaka marina amin'ny président sy ny safidy amin'le hoe solombavam-bahoaka vaovao zany. Zay zany le hoe manara-dalàna fa za aloha somaro gaga sy entana any amin'ilay le hoe ohatrany hoe fanararaotana ampidirana hevitra vaovao amin'le hoe refondation hoe fanorenana ifotony ovaina aloha ny lalam-panorenany. Za zany dia mahita hoe misy vondrovondrona toko maromaro ao ary olona lehibehibeny ao mandro tsaka candidat rehefa maharesy lahatra amin'ny vahoaka lany somatsara mahazo maro anisa manana ny gouvernement dia zay tianareo hovainao na lalam-panorenany ny sisa sy ny sisa ny seni zay zavatra tiana mahafalifaly ny fo fa io zany dia miakina amin'ilay safidy-bahoaka zavatra ohatrany hoe tsy mety ampy zany efa miverina amin'ny fandaran-dalàna tsika zao araka ny didy tsy azo ivaloza ny HCC dia io zany dia milaza hoe iroso amin'ny fifidianana tsika. Io ndray zany dia misy an'ilay manararoatra ny le hoe refondation io zany dia everiko fa tena tsy mifanaraka mihitsy amin'ny etetam-bahoaka ary niza niza vahoaka malagasy anotaninao hoe mbola ilaina indray ve ny teteza mita dia 90% dia alao iroso amin'ny fifidianana dia zay lany eo ka rehefa ny ekipanareo moa lany dia ataovy le lalam-panorenana amin'ny fanandrify ninona forme zany lalam-panorenana zany zay ngamba no everiko hoe lojika politika. Za akory tsy miaro an'ity ary za tsy avocat ny Andriamatoa Antsay Kristiana hoe hiaro gouvernement tany za kosa mohita fa efa tafatsanga no gouvernement io ny hoe tena mahafatra-po tanteraka na hoe afa-po tanteraka dia mba mitovy hevitra ihany koa ny mipetsehatra eny amin'ny 13 mai hoe misy an'iretsy olona efa naloha amin'ny vahoaka dia mbola tafajanona eo kanefa ny kosa ao anatin'ny efa bolana 5 volana io
ary anomana ny fifidianana ngeo zay ny tena andraikiny alao izy hiasa tsika rnge fa zay moa ambarambarako foana amrehetrarehetra efa niomantsika hatry ny ela hoe nyrotsako fidina ary ny andresy anavitra mivoaka malagasy maika moa am'izao fotoan'izao fa niova ny lalam-pifidianana niova ny gouvernement de veritro fa tena hoe io zany ny condition rehetrarehetra mba ahafahana mampandresy ny hevitra mampandresy ny candidat zay hotoanana ho filoham-pirenena zany ary eo amin'le hoe nisy fifanarahana ave politika ka eto mantsy eto ambony plateau eto dia moramora no maninona moa zany la satria vahoaka mieno eto de tsika maleo tena tsika pays souverain ka tsy mila an'izany any zany fa ianao moa fa ny andraikitra ny toeran'ny premier ministre le mato omerberzika fantatro tsara angamba fa ny logika politika ary azo lazaina hoe ny zavatra mbola lazaina hoe ny tery mbola misy any situation am'izao fotoan'izao am'izao fotoan'izao nresahako ary tsy tiako me tsara velatsia mivoaka malagasy mbola sarotra amitsika aloha fa ny zavatra azo atao dia arakaraka sefitranga ny zava-misy sy vokatra azo teny amin'ny tolona ino no entina mampandresy ny hevitena ny fifidianana zay ny tena fiotsoana ny fifidiavana ny tena FDB fa tsy hoe apikatsona indray ny firenena hoe zay mapara de tsy anaiky raha tsy 100% zay ao anatin'ny gouvernement de aloha ikatso any ny firenena zay le hoe irresponsable tsy tompona andraikitra anao fa raha tena mpanao politika tompona andraikitra bon io isy accord politique zalo tsy narasitra ny accord politique isy accord politique tany matotsy na raha narabaky teny jam ty zavatra ty fanambaran'ny HCC ty matotsy narabaky de nisy accord politique tany ary ny tany zay ny zavatra tapaka fa ampy io accord politique ave mapara fahafantarana zaho tsy nahita an'izay fanarana tany ambony tany zany olona kely sy pititra ny andra tsy nahita an'izay accord politique aloha fa mba manara-mason'ny politika ihany tsy maintsy misy io ary ny zavatra tena hoe ny zavatra essentiel zany ny zavatra tena mahafinaritra de nefa atsika miroso aingana amin'ny fifidianana mba ampazavany zao azo lazaina hoe toedrara zay misafotofoto ary mampisavorivory ny saim-bahoaka sady mampisavorivory ihany koa ny fiainam-pirenena zany Andriamato Berzika fa somary nikasiny Andriamato Razafimahia fa teo le hoe candidat efa inefatra ianao no ilaza izany no hitany eto ny olom-pirenena Belgique Jean Omer ave mbola manamafy an'izay hoe ho candidat misaotra anao nilaza an'le hoe olom-pirenena Omer Belgique ary mankasitraka ny Andriamato Razafimahia fa nilaza an'le hoe candidat zay nofaritany teo amin'ny voalohany teo fa tsy amin'ny maha-candidat tsy ka izao ndray nanaiky an'izay izy dia izy ihany no nilaza azy tamin'ny voalohany teo de soranazy zay zavatra zay ny tenako de zao ny tena fisainako rehefa misy ilan'ny firenena adidy masina ny fitantanana ny firenena raha toka hitantana an'le firenena ankitsy-po amin'ny fahamarinana ary anompo ny vahoaka araky n'le fitenin'ny frantsay hoe gouverner pour servir et non pour se servir dia vonona ny anatanteraka an'izay adidy masina zay fa rehefa kosa misy zavatra atao fotsiny amina tombontsoa manokana de tsy Belgique Jean Omer navelively nihiditra am'izay fa tadidinareo angamba ny fanambarako tamin'ny gazety mbola tsy nisy akory le fananganana gouvernement inona nisy mpanao gazety nanontany aho hoe raha ianao zany no hotendrena premier ministre eo ahoana ny hevitra eo de nivaliny tamin'izay fotoana zay raha ohatra ka gouvernement izay ijanona eo anatin'ny 3 volana 4 bolana ikarakarana amin'ny fifidianana zay tsy ho ara-dalàna tsy ena moa zany tsy ho tomombana arak'izay tokony ho izy fa haisena lonolony dia mialatsiny hafa tsy hanao an'izay misy mpanao gazety tato aminareo tamin'ny za nylazan'izany tao an-trano tao ka ohatran'izay zany ny fomba fisainako
Ny a zany a dia tsotra ihany mikasika any io gouvernementa io ataoko fa azony olona rehetrarehetra tsara zany satria matoa misy le hetsika misy amin'izao fotoana zao dikan'izany misy zavatra tsy mety ao tsy milamina matoa ny HCC tamin'ny didina voaka ny laza amin'ilay article 8 hoe sous réserve 2 voalaza anatin'izany eo a ny filaminana ny fandriam-pahalemana sy ny zavatra rehetrarehetra mba ampilamina sy ampitony ny vahoaka raha ohatra tsy tanteraka zany zavatra zany fomba ahoana no ahafahantsika zany iroso amina fifidianana izay tsy mifanaraka na velively amin'izay zavatra tadiavintsika zany hoe zany a ny fahamalinana ny fandriam-pahalemana ny fifampitokisana amin'ny vahoaka sy ny mpitondra azy izay zavatra zay ny zavatra tena lehibe ifantohan'ny aim-pirenena ho avy tsy misy ena moa ty contradiction amiko ilay hoe a fanarahan-dalàna sy fanovana ny lalàna izay hita fa tsy mahasoa izay hita fa tsy miteraka fitoniana fifampitokisana izay zany no ilazako tsy contradictoire na velively zany fa dia rehefa anaraka lalàna tsika oka lalàna mahasoa lalàna iarahan'ny be sy ny maro manaiky ka isiny ny fifampitokisana no entitsika manatanteraka ny fifidianana ary zany zavatra zany tsisy amin'izao fotoana zao raha nisy zany a tsy nisy io korontana iainantsika amin'izao fotoana zao Andriamatoa Razafy Mahefa efa narosinao ihany teo aloha teo ihany koa ilay hoe fiarahana amin'ny Harimada mbola ao anatin'ny Harimada ve ny mampara tena sotranao amin'ilay fanontaniana fa iveriko fa tsy tokony hipetraka zany satria fantatsika tsara moa fa ny filohan'ny Rina Rajoelina mety gamba ny ohatra ny olombelona rehetra mba mety manana ny fahalemenana ny fahadsoana fa hoe zany mamadika namany zany zany mamitaka namany zany tsy ao anatin'ny vocabulaire mihitsy zany ary ny tenanay matoa miaradia aminy zay nandritra ny efa 5 taona zao a dia mahafantatra an'izay qualité an'izay ary izy moa misy zavatra le mitranga moa hoe misy ady seza amin'izao fotoana zao a everiko fa raha ny filohan'ny Rina Rajoelina ary io moa nandisy fanantenana maro ngambany hoe vitsikely ny tao anaty gouvernement io a izy tsy mba spécialiste amin'ny ady seza ary mampara rehetrarehetra mihitsy a tsy mba dia makasitraka loatra n'izany ady seza zany fa ny zavatra tokony atao a dia mirotsaka amin'ny fifidianana filoham-pirenena dia eo anao responsable am'izay tompona ndraikitra amin'ilay vahoaka ny fidianao anao ohatra n'izany Razafy Mahefa ery manana ange zao raha milaza anao tsy mbola nahita CV-ko anao mandehandeha any amin'ny ministérale naiza na tamin'ny farany teo na talohan'izany zany zavatra tsy mahamaika mihitsy zany ary io moa le lazainao teo hoe lazain'Andriamatoa Omer Belziky teo hoe lalàna mahasoa everiko efa fandresena be nge le teo amin'ny 13 mai Andriamatoa Omer Belziky le hoe miverina amin'ny fandalandalàna araky ny tenin'ny HCC zay hoe nisy revirement tanteraka ny latsahan'ny fanamasina moa navazivaziko azy teo a fa sarotra ao kosa ho an'ilay atao hoe reto mpanao politika n'ilay atao hoe fanivany fotony reto ilaza hoe zao lalàna mahasoa mivoaka malagasy nefa anao tsy manana député na ray ary na ahoana moa ny ahafantanao mahasoa mivoaka malagasy milatsay ianao a dia hoe zahay a hitondra lalàna mahasoa ny voaka malagasy raha tena hoe resy lahatra ny voaka malagasy ke hifidy candidat ray avao amina roa izy na tsy fantatro na misafidy amin'izay candidat fa kosa ny everiko fa hoe raha zao nareo ny teny hoe zao ny lalàna mahasoa dia ohatra ny karazany manery ny vahoaka malagasy nareo ary tsisy fanapa-kevitra be loatra akory dia hoe zao mahasoa nareo vahoaka malagasy ka zay zany no mbola tiako antitra terina angambany hoe efa misy etapy
anankiray zao efa misy le zavatra fototra ny takina aloha efa azo mbola miampy indray ireny nafahana mijery eo anatin'ny gouvernement raha tsy teny fotsiny ange hoe ministère ny intérieur efa tsy any ampelantanany ny HVM io fa io mbola manana andraikitra goavana be amin'ny fifidianana ary fantatrareo tsara fa reny fifidianana maire reny apahany be no fandresen'ny HVM tamin'ireny dia efa nana ministère ny intérieur satria ao misy an'le fizarana vola ho an'ny commune sy ny namany tsy mahazo nareo raha tsy manosaka HVM zany ngely misy hitoraka ngamba ny zavatra nitranga teny Ivato zao le fitokanana le hoe ametraka vato amin'ny 2 milliards d'ariary voaka tapitapoka eo nefa ianao fantatrao fa iombana na voaka tapitapoka andro vitsivitsy na voaka tapitapoka dia milaza merany Ivato aloha fa reny tsy maintsy raha maso akaiky satria io nge le zavatra nitranga le hoe kolikoly io no tena anisan'ny nampiletika an'ity fitondrana ity affaire Claudine ke vola vao amin'ny intérieur raha fantatrao tsara ngambany na hodikodina efa tsy prime ministre tsomo izy zao fa dia tompona andraikitra amin'io prime ministre sy Ramatoa Claudine ary maro be lista maro be ao reto manana lista ke tsika amin'ireo gouvernement tsy afabela amin'ny zavatra nataon'io ka zay natao efa fandresena lehibe aloha mba farafaratsiny ary ministère ny intérieur maika moa fa ministère maromaro efa misy amam-polony zany zao tsy eo ampelatanany zareo ny prime ministre tsy efa tsy anazy tsony dia every efa fandresena goavana zany ary reo dia efa ampy andresetsika amin'ny fifidianana ka dia io no mbola ataoko hoe oka ny vahoaka malagasy tsy ho tratra n'ilay mpamendro feno indrindra fa mivahoaka ny 13 mai be da be mifamendro feno zao be da be no manaratsy mpamadika tsisy mpamadika zany hatramin'izay hoe tsy namadika namana zao vao mamadika nama fa tadiditra ny fanakorontanana zao ny sasany tadiditra ny fiantsina zao ny filoham-pirenena tadiditra amin'ny hoe fanoganam-panjakana indray ny clan sasatsasatra tsy mendrika an'izany intsony ny firenena zao okotsika roso ny fifidianana dia zay lanim-bahoaka eo no hitondra n'ilay atao hoe masoandro vaovao an'ny firenena zay ny ava ny fahendrena amindro fa le resaka manodidididina amin'izao fotoana zao dia tena tsy mendrika ntsony amin'le fahasiaranana ho an'ny vahoaka sahirana marina za moa nanao vazivazy tamina namako anankiray zay any narainy raha ny zavatra misy amin'izao fotoana zao romba zavatra ohatrany hoe mba sitona ny saitro mihitsy matsiny mbola tsy nahita fa dia avatseza zany CV mandehandeha zany amin'izao fotoana zao zay mba miasaasa kely io moa le hoe syndrome du ino moa nilazana an'izany du gardien de partie ngamba ahoana moa rehefa nahandro alahady ary dia efa vao hipetraka ianao dia efa tonga izy dia mbo dia ato ahitsio kely atao marsarera dia efa aiza 1000 francs dia mitondra kely éponge kely sasako ny haninao dia maka 5000 francs misy inty rayura kely dia efa maka 30 000 francs ohatrohatran'izay le mpanao politika sasany amin'izao fotoana zao mba misy mba nietsiketsika kely amin'izao sy zao dia efa mitady seza mahamenatra ange zany dia faharoa ny zavatra tsapa amin'ity fitondrana amin'izao fotoana zao ty ary angamba ianao Andriamatoa Omerzika mba hiomboka-hevitra amiko amin'ity raha zao amin'izao fotoana zao lazaiko ianao raha hoe zao filete amin'ny firenena zao asivy sambo zato eo atamatavy milahatra eo hoe andao zay ho any Europe nareo lasa daholo ny tanora malagasy ary mbola tsombona mbola manao 2-3 voyage ary angamba tena very fanambola velona ngamba ianao manaika an'izany ary misy ohatra any ohatra zao ho an'ny Allemagne zao misy an'le hoe fille au père na miasa au père reny 1500 dizy date d'attente mianatra allemand mila hoe mba hitsoaka ny Allemagne pour 300 euros mampalahelo ange zany mampalahelo nanjona firenetsika zay zany mahatonga anay teny mbola iroso amin'ny tetezamita indray ve tsika mbola hoe hijery lalam-panorenana indray ve tsika alao re iroso amin'ny fifidianana every fa io ny lalana tsotra sy aingana indrindra ialatsika amin'izao ary iratrapevatsika nle atao hoe retard de développement aiza ve dia morisy kely azo lazainy hoe firenena kely raha oharina Madagasikara sy ny arena ananatsika dia zavatra tena hoe ao anatin'ny telotona ke za morisy zany dia efa jeretsika ohatran'izao hoe anina reo raha tena hoe trandrahana araka ny tokony izy ny arena eto amintsika kanefa moa hatramin'izao zany dia tsy voatratraka ny tokony izy ka zay ny averiko hoe ny firsonahana ny fifidianana ary io gouvernement io tsy fanaperana io fa io no afahantsika manohana an'io afahantsika miroso amin'izany angamba ny fahitako azy Andriamatoa Berizika eo amin'izay hoe fiatrehana fifidianana izay
vonona tokoa ve hiatrika n'izay fifidianana izay ny tenanao. Rehefa miteny ianao a hoe hirotsaka aho noho ny fitiavako ny taninrazako, noho ny adidy masina amin'ny fitantanana ny taninrazana amin'ny fomba madio, ankitsipo sy amin'ny fahamarinana tanteraka, dia tsy maintsy vonona amin'izay. Fa kosa ny zavatra tokony tsara marihana dia amina fomba manahoana no anatanterantsika le fifidianana. Iny angamba tsy averimberiko tsony fa ny vahoaka zay manaraka n'ity fandaharana ity olona mahalala ary lalim-pandinihana ka mahafantatra tsara zay hitany fa mahasoa sy tsy mahasoa azy. Fandresena ve le zavatra miseho am'izao, raha fandresena ve izy nisy izao etsiketsika be dia be, izao sakantsakana mandeha izao ina moa ty karazana ataontsika hoe opposition amin'ny fananganana an'ilay gouvernemanta, ny fanendrena ministra, ny dikan'izany zany amiko tena tsy ilay fandresena niverin'ny vahoaka io. Tsy io mihitsy no valin'ilay etaetan'ilay vahoaka nahatonga azy niaritra antsika sy hainandro taria amin'ny plasin'ny 13 May. Ka dia aoka atsika mba ilaza zavatra koa antoto honnêteté, zay ny zavatra zany zavatra hiainana amin'izao fotoana zao fa tsy hoe zavatra foronina akory. Ny transition na koa hoe zany tetezamita dia lasa tetezamitatro. Ino moa le zavatra nisy tamin'ny iny transition iny. Ny gouvernement antarimo tanatin'ilay hoe feuille de route na tondrozotra. Ny zavatra tiako ho lazaina dia izao le patron anao iny. Ny tetezamita dia tsy izay atao anaovana anamboarana le rafitra na anaovana fanamaria fanamboarana ifotony, tsy izay ihany. Fa izao gouvernemanta izao inona ny lazantsika an'izao? Amiko tetezamita ihany io. Tetezamita io gouvernemanta misy am'izao io. Aharitra firina io. Tsisy mahafantatra azy tsika zao raha ny tena marina. Afa-tsy le hoe raha manaraka ny lalàna dia mety ho any amin'ny mois d'octobre any. Kanefa misy le hoe sous réserve. Dia tsy fantatra intsony mihitsy move ho tanteraka amin'izany mois d'octobre na novembre manko ny tena tokony ho izy. Ifanaraka amin'izany ve zany mbola tsy fantatsika ihany koa zany. Fa tetezamita ihany ity gouvernement ity. Hitana amin'ilay fifidianana ho avy, anamboarana an'ilay fifidianana. Satria tsy izao anie ny firafitry ny gouvernemanta teo novana amin'izao. Ka za zany te ilaza kely anitsy kely zay ary ny candidat. Za moa no milaza za ho candidat zany. Efa mety mitelo, inefatra, mety moatra an'izay akory rehefa misy olona manontany ankitsipo no tenenako an'izay. Satria zany zavatra zany anie ato amin'ny feon'ny fieritreretako ato amin'ny foko ato no eritreretako irotsahana ho fidiana izany mba hanasoa ny tanindrazana. Fa za zany mba te anontany kely ny Andriamatora Zafimahefa ihany, iza moa ny candidat satria anao tena resaka an'ilay armada. Raha ny fahafantarana azy ilay armada to mbola anao safidy anatiny aloha, fidianana anatiny zay vao milaza an'ilay candidat. Ka mitovy ihany ve le candidat ny mapara. Za ndray ametraka an'ilay fanontaniana amin'ny autrement tsy dia mitovy amin'ilay enfin mitovitovy ihany fa ataoko mifanaraka amin'izay mahitsitsy kokoa angamba. Ny candidat ny mapara ve zany dia candidat ny armada. Ary hatramin'izao zao mbola tsy voatendry zany candidat zany. Ka mba tiako anontaniana ihany, vonona ve ny mapara sa ny armada amin'izay fifidianana ho avy izay dia iza ara io candidat io?
zay zany mba tsara ho fantatry iny moa andriamatoa io ianao andriamatoa Razafimay fa na amaly an'izay na tsy amaly ianao zay a zavatra tsotra nge zany ny amalinana zay fanontaniana zay rehefa io moa fa nanambara ny prime ministre efa nanambara ny tombo CNI fa miandry ny avis en gouvernement sy dia ho fantatra ny datim-pifidianana rehefa fantatra ny datim-pifidianana dia zay no dikan-javatra tsy maintsy hifamory ny armada ary anendry izy lay candidat unique le principe efa laso atao teny gasy mazava tsara le hevitra zany efa mitovy iraisana ao anivon'ny armada hoe candidat tokana candidat unique anen'ny armada dia ho avy tsy ho ela zany mampafantarina amin'ny be sy maro rehefa mifandinika ao ry zareo lodoa ampisorona hoe izy ny candidat armada fa ny zavatra efa fantatra zany amin'izao fotoana zao dia candidat tokana mitohanan'ny armada ary reo mpitarika toko amin'ny armada dia amin'ny fananganana gouvernement na dia nisy ary reny afetsifetsehana kely nataon'ny mpanolotra ny anarana ao atao ministre reny dia tsy tratra mivelam-pandritra fa samy laza aminareo eto zany etona fa mbola mirahina tanteraka mihitsy ary vonona ny anoana n'le candidat tokana io mba hampandresena ny inona moa zany fa ny vahoaka angenao hampandresena amin'le foto-kevitra zay ho atsangana indrindra fa ny programme zay efa hitantsika angambany fa efa mazava mihitsy ny ahoana ny anavotana ny firenena ao anatin'ny fotoana fohy sy aingana zany sarotra toizako kely izy fohy kely fotsiny tsy fantatra na teny latsaka ohatran'izao moa ny tenin'ny andriamatoa Razafimay efa teo tamin'le taloha iny zany atoy iny zao fotsiny dia hoe io lalàna fanovana io efa tatretra fanovana io manko nataon'ny président de république ohatrany tsy nanaraka le tena fomba fanovana n'le lalàna dia hitondratsika ny amin'ny fandresena ozy izy le tsika io tiako fantatra hoe iza le itsika ho any amin'ny fahendrena zay teny voalaza teo zay fa tsy hoe zavatra noforoany kokory eny ary le isika moa ny efa mitimo fa le vahoaka mitaka mifanovana io nefa mazava ny zavatra kinendriny amin'izao fotoana zao moa dia misy an'io resaka ohatrany hoe fanakorontanana sy ny rehetrarehetra io fa averiko fa io moa le hoe savorovoroky ilatony tsy maintsy ho hita amin'ny vahoaka ny lalana tokony izorony tsy maintsy zay ny lalana zao fanazava-kevitra zao ary isotranao zany misotran'ny Cool TV ny indrindra fa ianao andeha matoa André Rarson mba ahafahana manazava ny hevitra ny vahoaka ohatr' zao fa indraindraingy le olona mandefa hevitra diso manao hainy tokosa dia zao ohatrany marina kanefa rehefa azavaina ohatran'izao endro ny vahoaka malagasy fatany lalana izorana fatany hoe zay mety ho candidat tokana afaka navitra ny firenena tsy adala izy fa tsika moa tsy afaka misafidy aloha amin'ny vahoaka fa dia ho ito ny voka-pifidianany asarotsika hiaraka eto an-trano fa dia efa tsy farana sahady ny fandarana ankitsipo amin'ity zoma ity omeko ray minitra avy ianareo amaranana sy hoe amintinana na amihezana ifehezana zay voambara teo zay izy no hanomboka azy zany nanomboka tamin'ny voalohany angamba rary ny sitsiny loatra raha ohatra ka omenan'andriamatoa Razafimay misaotra anao andriamatoa André Rarson ary misaotra anao andriamatoa maire Berzika fa everiko fa afahantsika nanazava ny saim-bahoaka ny adihevitra androany amin'ny fanajana tanteraka matetika ma tsy dia hita ntsony io le fanajana io na ety amin'ny plateau ary dia misy ary rehefa eny amin'ny sehatra hoe any amin'ny salle de réunion moa dia tsongatra any amin'ny totondry mahamenatra fa misy hevi-dehibe tsy mitovy mihitsy zao ny ho anay sy ho an'andriamatoa maire Berzika ny azy tena mazava mihitsy hoe misy lalam-panorenana vaovao vao afaka miroso an'izany mahareta fanana ny soa ny zavatra mahasoa mivoaka ny hevitra kosa dia mazava mihitsy hoe irosoana aingana amin'ny fifidianana mba hialana amin'izao savorovory zao ka io moa zany no tiana tsindriana tsara mihitsy ho an'ny vahoaka malagasy aoka isika andinika sy hamakafaka tsara ary hotony ary tsy anaika n'ireny fiantsiana na azo lazaina hoe fitaritana any amin'ny lalana diso hitondrana tany sy firenena ireny indray fa raha sanatry tokoa moa tsika izao ka tafiditra amina atao hoe ady saritaka eto na korotana ray eto amin'ny tany sy ny firenena
dia moramora nge ho an'ny mpitondra amin'izao fotoana izao rehefa sarotra ny raharaha mandray billet d'avion dia lasa fa tsika voaka malagasy no tena hijaly eto arak'ilay efa voalaza teo hoe tena efa maniry fidy le voaka malagasy ary na atao hoe raha afaka nitsoaka ny voaka malagasy dia nitsoaka ny fireneny amin'izao fotoana izao satria indrindra fa nytanora satria tena mafy ary mangidy zany tsy fahitana asy zany mangidy zany fahantrany zany tsy manaka tokony zany kanefa n'izay indrindra no tokony afahantsika manana fanapaha-kevitra ary manohana n'izay kandida araka ny fandresen-dahatra izay ataony manohana n'io kandida io ary mampandresy azy afahantsika mivoaka amin'ny fotoana aingana faran'izay aingana amin'izao krizy lalina mandrony tany sy ny firenena izao ary resy lahatra ny tenanay fa ny fifidianana arosy ihany no afahantsika mivoaka amin'izao fahantrana misy ny firenena izao. Andriamatoa Beriky. Misaotra indrindra Andriamatoa Andra Arson ny nanasa anay mirahalahy teto amin'ity fandaharana ity. Misaotra anareo rehetrarehetra ato amin'ny Cool TV izay nanatanteraka an'izao fiaonan'izao. Ady hevitra tokoa no natao teto ary tsara dia tsara rehefa miady ny hevitra satria izay ihany ny voany marina. Satria anjaran'ny vahoaka izay mpanaraka ny fandaharana no milaza izay hitany fa mety marina sy rarina amin'ilay ady hevitra teto. Koa dia ianareo any atokantrano zany dia tolorana veloma mandram-pionay indray. Ary ny firarian-tsoa ho antsika rehetrarehetra dia ampina amin'izay fanaovam-beloma izay. Ny tanyrazantsika ny angatantsika amin'Andriamanitra mba hiala amin'ilay krizy mifanesesy misy eto izay tsy mitondra voka-tsoa amintsika na velively. Koa dia ny lalana makany amin'izay fialana amin'izay krizy izay ihany no lalana hitako fa mety sady mahasoa satria ny tombotsoa iombonana ihany ny tombotsoa iombonana hatrany no aoka ilofosatsika no aoka hotadiavintsika. Saotra indrindra tompoko. Dia ankasitrahana ianareo miranary dia hita tokoa fa tan-kitsiposy tao anatin'ny fanajana tanteraka noho ny isin'izay ady hevitra teto amin'ny fandaharana kitsipo tamin'ity zoma ity. Isaorana be dia be tokoa ianareo nanaiky ny vahiny teto amin'ny Cool TV tao anatin'ny fandaharana kitsipo ary naneo izay atao hoe fahasamihafana izay satria ny fahasamihafana no tokony ho harena ary marina tokoa fa ny vahoaka malagasy izay mijery antsika izay omena fisaorana eto izay manaraka an'izao fandaharana izao dia omena fankasitrahana ihany koa. Mandrapitafa tompoko lasy tompoko vavy.